Ty tany ty lavitry ny fiadanana, mbola milololangy tsika, mbola tany ihany koa ty tiaviny ty. Olo lehilahy tadio mbola solafaka eny ihany, nefa tena tsy ho azo laloka fadio fa tsy misy zany. Dia peniko hatramizay tsy mbola nilaza fifaliana, dia peniko tatoato ny ankabiazan'ny faniriana, dia peniko hatramizay mbola milaza fiafiana, ankamantatra no avy mipetraka amin'ny fanontaniana. Revireviko hoe misatilina fotsiny eny an-tontolo any, tasitasy mihainohaino, mirôzirôzy dia mitady basy, fa tsy mety tsy avela amin'ity fiainana, tsy kofo tsy afa-bela amin'ny fitadiavana zay mety sao potika, fa tsy mahay mandova velona, tsy mahay hoe mirenireny fotsiny elah, tsy mitsemboka miodikodiny eny dia velona, fa tô sarotra amin'ny saiko ny anaiko hoe tsy herim-poko, tsy herim-batako, tsy herin-tsaiko any aoriana any ny jinjaiko. Ty tany ty alavitry ny fiadanana, alavitry ny fihavanana, alavitry ny fitsaharana, alavitry ny finamanana, alavitry ny fitoniana, alavitry ny fifaliana, alavitry ny faniriana. Ty tany ty alavitry ny fiadanana, alavitry ny fihavanana, alavitry ny fitsaharana, alavitry ny finamanana, alavitry ny fitoniana, alavitry ny fifaliana, alavitry ny faniriana. Nalefa lefako lavitra ihany ny saiko, isan'ora, isa-minitra, isa-tsekondra, fa ny omaly ny anio. Mila fo mikiady amin'ny fiainana tsy milamina, mila fo mikilovy na misy andro arelahy efa mila ho fanina. Ampian'ny hadalana tsy azoko ialana indraindray, ampian'ny lasa sy ny takaitra ny rehetra hatrizay. Dia misafotofoto, misaforoforo ny saina miroro, mandefa vilany rehefa savla mihoatra ohatran'ny loha. Ny olombelona mantsono tsy afaka miaina amin'ny anio, tsy afaka mijery am-potomorona amin'ny fandripandrika miorina, amin'ny sotasota amin'ny fiainana endrikendrika fanorona, araka ny kaozin'ny tasina piso hoe samy tsisy te ho sorona. Alavitra ny fahitana ny tsara topy, mba tsy ho nofy ny drafitra tontondro ny foko no toky, mba tsy ho tampoka ny sedra mety hiseho eny amin'ny lalana, mba tsy ho diso fanantenana amin'izay ho avy katrana. Ty tany ty alavitry ny fiadanana, alavitry ny fihavanana, alavitry ny fitsaharana, alavitry ny finamanana, alavitry ny fitoniana, alavitry ny fifaliana, alavitry ny faniriana. Ty tany ty alavitry ny fiadanana, alavitry ny fihavanana, alavitry ny fitsaharana, alavitry ny finamanana, alavitry ny fitoniana, alavitry ny fifaliana, alavitry ny faniriana. Fifaliana, ny fitsikiana any anaty any mbola sarotra, mbola tsy manan-karena ohatran'ny kôfbay ara-barotra, hatramin'izao mitoto mikaroka miketrika ny lafatra, tsy korosy fahany sanatria hanao mozika tsy vakiatatra, misy fetra amin'ity revy ity izay tadio bandy akama. Tsareo fekilalaka ny refena raha te hanao mafanafana. Tsetsatsetsa tsy aritry ny ho azy izay tokony handray azy, voankazo analako henoko dia samia mandray ny azy. Fankasitrahana, famporisihana no atolotro andro MC, tsy miala fa mamelom-bolo hatrany ny mozika ny lalana. Ampianaro azy, atoroy azy fa ny rap toa tsy karazana mozika fentina hanala azy. Ankehitriny, miavaka ireo niady tamin'izany fotoana izany. Vazavaza fa tsy ala mandra-maty ka be vinany. Ry Tsotah sy ny tariny, ndreo reo fa mitory eo. Miseho ihany aty afara ny revy tena kifen'ireo. Ty tany ty alavitry ny fiadanana, alavitry ny fihavanana, alavitry ny fitsaharana, alavitry ny finamanana, alavitry ny fitoniana, alavitry ny fifaliana, alavitry ny faniriana. Ty tany ty alavitry ny fiadanana, alavitry ny fihavanana, alavitry ny fitsaharana, alavitry ny finamanana, alavitry ny fitoniana, alavitry ny fifaliana, alavitry ny faniriana.